Fabula izany om zay resaka famindrapahefana izay ihany isika. Totosany marena teo kosa ny famindrapahefana teo amin'ny ministry ny arena anatrany sinjony teo aloha Gilbert François ary ny ministra vaovao Andriamananojo Augustin. Nanao tatitra ny zavabitany ny ministra teo aloha ny fanarenana ny gabraraka sy ny ady amin'ny kolokolo kosa no laharam-pahamehana hoy ny ministra vaovao. Tao anatin'ny firarahiana tanteraka no nozoran'ny famindrapahefana teo amin'ny ministry ny arenana transnjony teo aloha Gilbert François ary ny ministra vaovao Andriamananoro Augustin. Manana anjara toerana lehibe amin'ny toekarena ny arenana trans sy ny jona. Nampatsevin'ny Gilbert François fanatratra 57 sy 50 miliara ariary no volana ampidirin'ny sehatra ny fanondranana arenana trans ny taona 70 sy 80 ary nitsodra amin'ny ministra vaovao ny tenany ampiakatra hatrany ny toeran'ny jona amin'ny toekarena malagasy. 2016 fanandray an'izy dia tany amin'ny 430 miliara ariary ny recette d'exportation izay nampidirina tao ampitapom-bolam-pirenena. Ary tamin'ny 2017 izy dia efa tafakatra tany amin'ny 575 miliara d'ariary. Ary inoako fa amin'izao aina vaovao zao dia eo ianareo mpiara-miasa zay ny fanometanana tamiko nanaja hatrany iny le ataoko hoe ny mahamalagasy iny teo ny fifankatiavana dia manainga anareo aho ary fa indrindraindrindra mampirisika anareo aho hanampy ny ministra vaovao zay voatendry eto ministera. Nilaza kosa ny ministra vaovao Augustin Andriamananoro fa tsy tanjona ny fidirana ompiamana ao anatin'ny governemanta ny mahamaritra iraisana fa lalana andehanana makany amin'ny fifidianana. Teto dia nisaotra manokana ny filoham-pirenena ny premier ministra ary ny filohan'ny mapara nametrakasy tamin'ny toerany ny ministry ny arenana trans ny jono Andriamatoa Augustin Andriamananoro. Je n'oublierai jamais de quelle famille politique je venais. Je remercie la personne sans reconnaître, celle qui m'a donné l'opportunité de travailler auprès de lui. De vrai, ce n'est pas un objectif d'être un membre du gouvernement. C'est une étape clé pour un apaisement en vue d'une organisation des élections démocratiques, crédibles, acceptées par tous. Donne-nous la main. Ce n'est pas une fin en soi d'être ministre. Cela demande beaucoup d'obligations, de devoirs envers la nation, envers la génération. Et nous devons nous engager. Nilaza Augustin Andriamananoro fa laharam-pahamehana ho azy ny fanarenana ny ady amin'ny gaboraraka sy ny kolikoly. Notsindry manokana fa isy ny fanadidiana tanterahany manoloana ny fisian'ireo sambo vaventy mitrandraka ny arenana trano malagasy ary fanambe petra ny anomezana vana ny fandinana ny vokatra azo avy amin'ny jona.